Miarabantsika tsirairay avindray atraindray ity alady maraina fa 12 volana jolay ity sozoan'Andriamanitra isika fa mbola nomeny izao fiantomboan'ny herinandro indray ary fifaliana manjakariva ihany koa ny zarana ny ten'Andriamanitra eto aminao. Andehantsika ny mofonenan'io dia vavaka isika. Ry Tompon'Andriamanitra io mankalazainay atirainay ny anaranao. Misaotra iray io satria omenao zava-tsoatra an'izay. Matoky anao izahay ka tsy salasala ny amin'ny fitantananao sy ny fijerenao anay amin'ny fomba manokana. Izahay kosa ampianaro tony, ampianaro ihany koa mba hitombo fatokiana sy finoananao. Anaran'i Jesosy, amen. Teny mofonenantsika androany dia manao fahamasinana feno. Nalaina amin'ny Tesaloniana voalohany 5:7-20 manao hoe: ary Andriamanitra ny fiadanana ny hahamasina anareo samy ho tanteraka, ka hokarovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Fanamasinana. Firy moa no tena mahatakatra ny hevitra izany teny izany? Tratra nitazon'ny filan'ny nofo sy ny saina ka manjavozavo. Mila diovina ny eritreritrintsika ho toy ny ahoana ireny lehilahy sy ny vehivavy raha takany fa ny fitondran'ny vatany dia tena misy ifandraisany tanteraka amin'ny hery sy ny fahadiovan'ny saina sy ny fo. Navotana tamin'ny vidiny lafo tokoa ny lehilahy sy ny vehivavy dia ny hainy zanak'Andriamanitra mihitsy. Zava-dratsy tokoa ny fametrahan'izy ireo ny tenany eo amin'ny toerana izay manimba ny herin'ny ara-batana sy ara-tsaina ny ara-panahy ka verezan'ny fahavitrihany sy ny fahadiovany. Tsy afaka manolotra fanatitra ankasitrahan'Andriamanitra ny olona takan'izany. Ny kristianina marina dia manao fanandramana izay mitondra azo amin'ny fahamasinana. Tsy misy fahatsapana omeloka ao amin'ny fieritreretany na ihany koa fahalovana ao amin'ny fanahiny. Hita eo amin'ny fiainany anatiny sy eto amin'ny fiainany ivelany ny lalàn'Andriamanitra. Miaraka amin'ireo foto-kevitra ihany koa sy ny fepetra ao anatiny. Manazava ny saina ny fahazavan'ny fahamarinana, voaaisotra izay rehetra maneranirana amin'ny fanahiny amin'Andriamanitra noho ny firedaredan'ny fitiavan'ny mpanavotra. Rehefa avy eo dia ny sitrapony lasa sitrapon'Andriamanitra, dia ny sitrapo madio, tsara, mendrika sy masina, maneho taratra ny fahazavan'ny lanitra ny endriny, dia mipolo-mendrika ny fanahy masina ihany koa ny tenany. Betsaka ny kristianina miezaka hitanjona ny lalàna kanefa tsy mahita fiadanana ary tsy mahita fifaliana firy. Noho ny tsy fampiasana ny finoana no mahatonga an'izany, tsy fahampiany fiainana ara-panahy izany. Ohatrany hoe mandeha eo amin'ny tany mangetana izy ary mamakivaky hevitra karakaina. Afa-po amin'ny kely izy kanefa tokony hangataka betsaka satria tsy misy fetrany ny teny fikasan'Andriamanitra. Ireny tompo raha misy alana fahasambarana sy fiadanana eo amin'ny fankatoavana ny zanany rehetra. Amin'ny fampiasana ny finoana no andraisan'ny kristianina fitahiana. Avy amin'ny finoana no hanavaozana fahampangana rehetra ao amin'ny toetra sy hanadiovana ny fahalotoana rehetra, hanitsina ny fahatsoana rehetra ny koa ary ampitomboana ny fahatanterahana rehetra. Koa noho izany dia aoka tombo finoana sy tombo faharetana isika ka olon'ny fahamarinana hatrany hijeren'i Kristy izay mpanavotra antsika. Amen. Vavaka isika. Satranao izay indrindra ary amin'ny teninao izay noraisinay amin'ity maraina ity. Mangataka aminao izay mba hampitoetra izany ao anatinay hatrany ka toky amin'ny fahafenoana fa mitantana amin'ny fiainana rehetra ianao. Ka raha mamakivaky tany hevitra, mamakivaky ny aizina rehetra ianao kosa fahazavana ho anay. Anaran'i Jesosy, amen. Salam
Alleluia.